Za ry kiala tena ohatran'ny hoe be nono be ohatran'ny hoe papay be zany kitsy. Dia ohatrohatran'izao zany ny ao ambadiky ny coulisses-n'ny vehivavy rehefa samy tafiaraka iny zareo a, izay tsy lazainy antsika lehilahy nefa dia ohatr'izao ny zava-misy. Ry kiala, ohatran'ny mijerijery be andriaka ry bandy ry zany a! Ry amin'ny sisintosy ry, hum! Iza no jerena io? Za ve no jerena sa ndry? Ndry no jerena io. Aiza koa? Ndry ny aza mody mijery, ndry ny jerena. Tsy Tena za zany tena tara amin-dry ry kala. Hum aza mody mijery, aza mody mijery. Efa nody ny masonay. Ndry ry kala ny jerena eo. Ndry mihitsy zany no jereko fa Tsy mino anah ndry. Jery, anao ty solomaso ty jerijereo ao izy. Oh, tsara akia lehilahy io marina. Hum, ahoana ndry? Ndry mihitsy no jerena eo. Ary ndry mihitsy mitaritarika amin'io dia mody zay. Eh, Jerena ndry. za ry kala tsy tia bandy ohatran'izao, ny anah lehilahy joby ihany kia. Ah! Ahoana akia Manjatiana a? Hay, mamangy ny fahoriana akia aloha fa amin'izao fahoriana mitranga izao a! Aza miteniteny foana ry sima mamangy ny fahoriana ahoana fa lamaody izao a! Ka tsy manao solomaso mainty ny olona dia mamangy ny fahoriana. Ah! Azafady fa tsy nahalala fa tena mba sangisangy iny fa sady manja be koa nge ity ndry ry Manjatiana e! Ah! Amin'izao volon-dry izao tena ao tsara. Hi! Hum! Le volo ary tsy ni-finissen'le mpanao volo tsara, tsy nety tsara le plongeon dorsaux. Hitanao ty? Miaraka le ondulé tsy mety tsara fa euh hono hoa misy misy anona ve aminareo any misy nandeha nivoaka Liana inona ndray zany Liana zany e? Fa nareo teraka tamin'ny taona firy no tsy mahalala ny nandeha nivoaka Liana mba mijere fa hita lavitra. Tena tsy mbola naheno an'izany mihitsy aho zany Liana zany ve aho e? Tsy tsisy an'izany ato iny zany. Misy anona ve aho e? Inona le le mi-controler an'le hamandona tsy deborde ary ty a! Hay ve serviette hygiénique e! Misy ato ka! Ndry koa ohatran'ny menamenatra tsy azoko mihitsy zany! Tiany ndry ty fa zay no teneniko an-dry ry kiala a! Mampime ty le fiainana ka! Eny e! Oy! Ry kiala! Efa Namaly anah Josafira nandefa message. Bandy bogosy be kara io e, hitako tamin'izay tany Ambalavao tany nanao mission dia nitrandraka volamena zay fa io nandefa message ry kiana andao hono hihaona la sortie maninona indray izao? Tsy tonga dia hoe mamaly hoe ie, ok. Fa maninona koa moa tsy mamaly ie? Mampilafila kely aloha ndry. Or kala efa ela be ve zany ny an'i Josafira dia ahoana efa niteny izy hoe andeha ahoana dia inona zany no valiako zao? Ah teneno hoe mbola tsisy fotoana ako. Za misy fotoana ry kala! Za nge ry kala amizao congé permanent e! Tiako. Eo ndry dia andefa dia dia hihaona amin'io eo dia andefa andefa vidéo lasa manao buzz eo. Efa fotoana aza e. Za nge ry kala dia andefa vidéo za fa nenahy tonga dia action zay vita eo mitsakalana vidéo. Dia inona zany valiako zany izy zao hoe ahoana tsy mbola misy fotoana? Mbola tsisy fotoana aho hoe valian-dry. Raha tsy mandefa mihitsy izy anao tonga dia miarina ndry ny te toriko ndry a! Mampilafila be ory sy ny dia. Ok ohatran'ny tsy à l'aise be ki za, tena marina e! Fa ahoana ki ny ahy tsara be akia, tena tsara be. Eo koa ki mba raha tena namana ki dia mba lazao ny marina fa fa baraka any amin'ny mariage any ki a! Be andrivo ve? Oviana ve zany mariage zany? Amin'ny sabotsy, fa za ry kiala tena ohatran'ny hoe be nono be ohatran'ny hoe papay be zany ki, jerijeren'ny alika maty anaty fety eo indray. Be akia! Humm! Za kosa aky raha tena namana ndry mba lazao zay tena marina, ohatran'ny tsy à l'aise be za aky e! Humm! Jery humm! Mamaritra be any tena za aky tsy à l'aise aky e, ohatran'ny aa! Sady fo kely kely ilay izy sao dia hita daholo ny ao anatiny ao e! Aa! Ry piso a! Talon compensé ange nanaovako ohatran'ny sao dia mahamenatra ry piso a! Humm! Sao dia hita be ry kala ny slipoko ao a! Dia raha mba namana tena namana tokoa kay nareo dia tokony miteny ny marina fa lazain'ny olona fa mitanjaka anaty mariage eo ry ty! Andriakaiko anao!